manadino ny anjaranao àry. Ny Mpamonjy anao no manangana faneva ary mampihevaheva azy eo an-tohanao. No mba mitady ny fiainana vaovao, nefa kosa tsy miady amin'izao tontolo izao. Ny Mpamonjy anao no manangana faneva ary mampihevaheva azy eo alohanao. Ny Mpamonjy anao no manangana faneva ary mampihevaheva azy eo alohanao. Ny Mpamonjy anao no manangana faneva ary mampihevaheva azy eo alohanao. Aleloia aleloia mbola faly miarahaba anareo eran-tany aho an anio alatsinainy faha sivy ny volana marsa 2026 Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, efa nanambara ihany aho an, ny amin'ny en direct zany an, après midi na ny maraina toy izao an, dia tsy nataoko tao anatin'ny fandaharam-potoana satria ny Fanahy Masina zany no mitarika ny amin'ny fotoana izay afahako manao ny asa miditra en direct toy izao an, Rehefa zany a la journée zany. Aleloia. Isaorantsika ny Tompo a satria afaka isika na dia hoe tenin'Andriamanitra fohy ihany ara no azontsika eto satria ny Tompo Andriamanitra antsika dia mamindra fo sy miantra Izy ary be famindrampo ary tiany isika hiomana foana hiomana foana hiditra any an-danitra. Ry havana tsy moramora ny lalana ary tsy maintsy isika miady ny ady tsara Mba hahatafiditra antsika tsirairay avy any an-danitra izany. Tokony tsy hatoritory mihitsy isika izany fa hifoha foana ny ara-panahintsika satria ny fahavalo dia tezitra mafy. Tezitra mafy ny fahavalo ka mitady izay handravana antsika izy. Fa rehefa tena mijoro tsara ianao, rehefa tena mijoro tsara aho dia ny Tompo hanome ny hery sy ny fahefana hiarovany antsika mba hatodiantsika any an-danitra satria izay no tanjontsika. Izay no faniriantsika dia hiditra an'io lanitra io ambony io an, izay no faniriantsika fa tsy ho ringana ety ambony ity tany ity satria ity tany ity an dia ho fantatsika tsara ary fantatsika tsara fa ity tany ity an dia ho levona avokoa izao tontolo izao. Ry havana, hivavaka aloha isika hisaotra ny Tompo an ny amin'ny afahantsika mi mivory amin'izao fotoana izao na dia fotoana vitsy ihany ary araka ny teniko hoe ora vitsy na minitra vitsy dia isaorantsika ny Tompo lehibe izao fotoana izao. Asandrato ny vavakanao amin'ny fanahy. amin'ny fanahy amin'ny toerana misy anao, na mitondra fiara ianao, na mandeha tongotra ianao, na amin'ny trano n'aiza n'aiza misy anao an, dia na tsy afaka mivavaka ianao manokatra ny vavanao an, dia ataovy amin'ny fanahinao fa ny Tompo mihaino, ny Tompo mihaino satria fanahy Izy, fanahy ilay Andriamanitra, ka aoka tsika tena hanana finoana fa Izy ilay fanahy an, no tena tiany an, isika hivavaka amin'ny fanahy ihany koa mba hihaona Aminy, hivavaka isika Tompoko hisaotra Azy. Jesosy malala ô misaotra Anao izay satria tsy noho ny herinay na noho ny tanjakay Jesosy a ny mbola afahanay Jesosy a manao izao fotoam-bavaka atoandro izao Jesosy Tompo Andriamanitra tsara indrindra Ianao Andriamanitra lehibe indrindra Ianao ary tsy misy toa Anao Jesosy ô maro ny zanakao variana Jesosy a variana eto amin'ity tany ity satria Tompo a Efa akaiky Jesosy ny fiavianao, arakaraky ny hanantonanao Jesosy a, hampiakatra anay zanakanao Jesosy a, dia be Jesosy no variana Jesosy amin'ity tany ity, be Jesosy a ny voafandriky ny fahavalo Jesosy amin'ity tany ity, ka mangataka aminao Tompo ô mba hifoha ny zanakao tsirairay avy, mangataka aminao Jesosy a, atreho izay zanakao tsirairay avy Jesosy a, omeo teny izay anio Ampaherezanao anay Jesosy a, mba hifohazanay indray ny amin'ny ara-panahinay. Aoka Ianao Tompo ô, hanova anay tsirairay avy. Aoka Ianao Tompo ô, hanamboatra anay tsirairay avy Jesosy a, ny momba ny fanahinay, momba ny tenanay, momba ny ho avinay Jesosy satria Tompo ô, mandalo izay ety. Ka matahotra izay Tompo ô, sao sanatria Jesosy tsy ho tafiditra ny lanitra satria Jesosy ho avy ny fotoana Ho avy ny fotoana tsy maintsy hialana ety amin'ity tany ity, tsy maintsy ho tonga izany Jesosy malala ô! Ka mangataka aminao izay Tompo malala ovay izay, amboary izay, anaro izay, iteneno izay Tompo ô, mba handraisanay ny hery avy aminao, fahefana avy aminao Jesosy a, mba hijoroanay tsara Tompo ô, mba ho tafiditra any an-danitra. Jesosy ô, aoka Ianao Tompo handravarava ihany koa ny feo rehetra manakotaba anay amin'izao ora sy fotoana izao, Na oviana na oviana no henoin'ny zanakao izao fotoam-bavaka izao, dia aoka Ianao Tompo ô, ny hery sy ny fahefanao Jesosy a, no handidianay sy handroahanay ny asa maty satana rehetra, ny devoly manampin-tsofina rehetra dia adorana amin'ny ranao izany Jesosy a, miala aminay izany ary miverina an-davaky ny helo, ny devoly manampina fanahy rehetra, ny fanahy ratsy rehetra, izay mitady hanala ny teny mamy izay omenao anay Tompo dia fodoroahena amin'ny ranao izany Jesosy a, ary miverina an-davaky ny helo izany. Aoka Ianao Tompo hampiratra ny masom-panahinay tsirairay avy, hampisokatra Jesosy ny masom-panahinay tsirairay avy Jesosy satria miaramila no ilainao, izay zanakao Jesosy dia vonona ho any an-danitra Jesosy a, ka arovy izay. Ianao Tompo efa naniraka anay hoe roahy ny devoly, Ianao Tompo efa nanome hery anay Tompo hanitsaka ny menarana Jesosy a, ka efa hitsakitsahanay izany Jesosy amin'ny ranao soa Jesosy a, tsy manan-kery aminay, tsy manan-kery amin'ny ankohonanay, tsy manan-kery amin'ny asanao Tompo fa fodoroahinay Tompo amin'ny ranao izany a. Ary hitsakitsahanay Tompo amin'ny ranao Jesosy a, ny asan'ny fahavalo rehetra Jesosy a, ny tafik'i satana, ny tafik'i losifera, ny tafik'i belzeboba, izay manafika any amin'ny herin'ny rivotra eny, ny asa matin'i satana rehetra, ny asan'ny mpamosavy dia efa fodoroahina amin'ny ranao izany Jesosy a, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana fa efa resy izany, tsy manan-kery aminay, devolin'ny fahakiviana, devolin'ny fihemorana dia efa potehina amin'ny ranao izany Jesosy a, satria ny ranao dia afo mandevona mandany ny fahavalo rehetra, Mandevona mandany fahavalo rehetra ary ho velona an-davaky ny aiza amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Ka misaotra Anao Tompo ô misandrata ny fiainanay Ianao. Aoka ny Fanahy Masinao Jesosy a hiasa aminay tsirairay avy. Miasà Fanahy Masina ô ampianaro izay. Sokafy ny masom-pananay satria mila Anao izay tsy mahay mampiana-teny izay Fanahy Masina ô fa Ianao no mpampianatra lehibe indrindra. Ianao no avo indrindra. Ianao irery ihany koa no afaka mampianatra anay manova ny sainay. Ka misaotra Fanahy Masina, misandrata Andriamanitra, ny dera ho Anao rery ihany Ray a, ny haja ho Anao rery ihany Ray a, ho Anao rery ihany tsisy Andriamanitra hafa ankoatra Anao Jesosy a, Ianao ilay Yeshua Hamashiah no Andriamanitra, tsisy anarana ambony mihoatra noho ny anaranao Jesosy a, fa Ianao no avo indrindra, Ianao no tsara indrindra ka misaotra Jesosy a, satria mbola afaka izay manonona ny anaranao, mbola afaka izay midera Anao mankalaza Anao Jesosy a, ka ny voninahitra averina aminao Ray malala ô. Misandrata Jesosy a! Aleloia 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 Amin'ny anaranao no angatahako izany vavaka izany Misaotra Jesosy a! Aleloia Amen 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 Ny ten'Andriamanitra izany izay nomen'ny Fanahy Masina antsika anio a dia ao amin'ny bokin'i Jeremia Jeremia toko faha-31 Jeremia toko faha-31 a azafady Jeremia toko faha-30 Jeremia toko faha-30 a Andiny faha 23 ka hatramin'ny faha 24 ihany. Io izany no hitako teo tamin'izahako nanokatra baiboly izany ho antsika izany. Jeremia toko fahatelopolo andininy fahatelo amby 20 ka hatramin'ny faha-24 ihany. Ny teny dia mafimafy ny teny azontsika anio. Marina fa ny eo amin'ny Jeremia toko faha-31 dia teny mamy, teny fampaherezana ny amin'ny famerenana an'i Israely ao amin'ny taniny. Fa eo ambony, eo amin'ny Jeremia toko faha-30 andininy fahatelo amby 20 ka hatramin'ny faha-24 izany no nomen'ny Fanahy Masina antsika izany. Dia afaka ianao mamaky ihany koa ny Jeremia toko faha-31 avy eo hampahery anao rehefa malalaka ny fotoana misy anemianao. Hovakintsika izany ny Tenin'Andriamanitra dia hohazavain'ny Fanahy Masina fohy mba hampieritreritra antsika aloha, hampieritreritra antsika aloha ary koa hampiova antsika izany mba hiomanantsika hoe ahoana moa no tokony ara-panahintsika izany. Jeremia toko faha-30 andivo faha-23 ka hatramin'ny faha-24. Hoy ny tenin'ny Tompo, vakiko amin'ny anarany. Ny titre dia hoe Ny tadion'ny Tompo. Eny tadio ny Tompo, mivoaka ny fahatezerana, sy ny tadio mitambolimbolina, ka miantota amin'ny lohan'ny ratsy fanahy. Ny firehetan'ny fahatezeran'ny Tompo dia tsy hitsahatra raha tsy efany sy tanterany ny hevitry ny fony. Mbola ho fantatrareo any am-parany ny amin'izany. Amen. Ry havana, mampatahotra ny teny. Manambara ny amin'ny tadion'ny Tompo. Amen. Manambara ny amin'ny tadion'ny Tompo. Mivoaka izany ny fahatezeran'Andriamanitra. Amen. Ry havana efa miseho izany. Fantatsika tsara. Tsy afaka isika hoe mandà izany. Efa miseho izany. Fa raha mandà isika dia anisan'ny olona hoe mizingizina tsy te hahita zava-doza miseho ankehitriny. Maro be zava-miseho eran-tany, na ny ety ampitan-dranomasina moa tsy ary voatantara intsony. Ny any an-tanindrazantsika koa, any Madagasikara, dia efa mihoatra lavitra koa noho ny fiheverana. Ry havana, eto izany dia manambara amintsika izany ny tenin'Andriamanitra fa ny Tompo izany dia manana tadio izany. Satria ny tenin'Andriamanitra dia manambara hoe, Eny tadio ny Tompo, mivoaka ny fahatezerana, sy ny tadio mitambolimbolina ka miantota amin'ny lohan'ny ratsy fanahy. Amen. Ry havana, ny fahatezeran'Andriamanitra dia miantota izany, miantota. amin'ny lohany ratsy fanahy. Amen. Ry havana, aoka isika tsy ho ratsy fanahy. Aoka isika hiala amin'ny lalana ratsy mba tsy ho amintsika izany tenin'Andriamanitra izany. Aoka isika hitandrina ny famindrantsika. Aoka isika tena hatahotra an'Andriamanitra satria ny tenin'Andriamanitra dia manambara fa ny Tompo anie izany hitsara e! Ny Tompo izany an, hampihatra ny fahatezerany amin'ny ratsy fanahy. Amen. Tsy maintsy tonga io tompoko. Tsy maintsy tanteraka izany satria Andriamanitra dia tsy azontsika vazivaziana, fantatsika rehetra izany. Fantatsika zanak'olombelona izany. Fa izay afafintsika ihany no hojinjaintsika. Izay mamafy ho an'ny nofo dia mijinja fahasimbana ho an'ny nofony. Fa izay mamafy ihany kosa ho an'ny fanahy dia hijinja fiainana mandrakizay ho an'ny fanahy. Amen. Izay no mahatonga antsika mitady an'i Tompo amin'ny fanahy eto. Satria tsy maintsy tsika mivavaka amin'ny fanahy. Tsy manao fahazarana fotsiny, tsy manao fombafomba fotsiny aho fa tsy maintsy amin'ny fanahy. Eto izany dia manambara ny tenin'Andriamanitra fa ny tadion'ny Tompo mivoaka ny fahatezerana sy ny tadio mitambolimbolina. Amen. Mitambolimbolina izany ny tadion'ny Tompo. Ry havana raiso sary an-tsaina izany. Raiso, raiso sary an-tsaina izany. Ny tadion'ny Tompo izany mivoaka dia mitambolimbolina izany, mampatahotra izany, mampatahotra izany. Eny, na misy ara miteny angamba hoe ohatran'ny hoe teny mampatahotra foana no tenenin'i Mama Felicia mpaminany. Ry havana, tsy afaka hanamboampoatra tenin'Andriamanitra ahako. Tsy afaka handamindamina tenin'Andriamanitra ahako mba hahafaly olona anankiray ka hoe hihaino izay teny ambarako eto. Tsia tompoko. Tsy afaka hanao izany aho satria matahotra ny fanahiko. Manjary anadina ny Tompo ahy ny ranao rehefa ho tonga eny amin'ny rahoalanitra aho. Amen. Matahotra ny Tompo aho ka tsy afaka namboatra ny teniny mba hazahoako olona hihaino ny tenin'Andriamanitra. Ry havana, raha nitory i Jaona mpanao batisa dia nanambara ny fahamarinana izy dia ny fibebahana. Ry havana, tsy maintsy manambara ny fibebahana, tsy maintsy manambara ny fahamarinana mba ho tafiditra lanitra ny olona. Tsy sangisangy akory ny hiditra any an-danitra, tsy sangisangy akory ny fanahintsika, fa ny lanitra no tanjona. Eto dia manambara ny amin'ny tadion'ny Tompo dia tsy maintsy ambara araka izay tadion'ny Tompo izay. Matoa tonga ny teny fananaran'Andriamanitra amintsika dia tiany isika hibebaka aminy. Amen. Tiany isika hibebaka aminy satria mbola misy ny fotoana havelomantsika. Ny velona no mbola manana fanantenana, izay ny teny ao amin'ny boky Mpitoriteny. Fa ny maty an, tsy manam-panantenana intsony anie isika rehefa maty e. Tsisy intsony ny fanantenantsika rehefa maty isika. Fa dia ny mbola velona isika dia mbola eo Jesosy miandry antsika. Amen. Miandry antsika Izy. Na toy inona na toy inona ny ota nataonao dia aza malahelo ianao fa mibebaha dia handray anao Jesosy. Aza mieritreritra hoe za zao ve dia ho tian'i Tompo nefa zao ny ataoko zao ny ataoko zao ny ataoko. Ry havana, ny Tompo a dia tsy tonga Izy hitady ny marina Fa tonga izy tady ny mpanota mba hibebaka. Amen. Ny mpanota mba hibebaka no natongavan' i Jesosy. Fa tsy ny olona marina mihitsy akory satria tsisy marina isika tsirairay avy. Samy mpanota avokoa isika tsirairay avy. Ka tonga tety ambony tany ny Tompo hitady antsika mpanota. Mpanota no notadiavin'i Jesosy. Fa raha ohatra ka marina isika, tsy tonga mihitsy Jesosy tety ambony tany, fa noho ny fahotantsika no natongavany tety, mba hamonjeny antsika. Mba hibebahantsika. Hibebahantsika marina tokoa. Raha ohatra ka fantatrao ny tenin'Andriamanitra, dia izay tena mpanompon'Andriamanitra hatramin'izay teo aloha dia mitondra foana ny fibebahana. Nitondra foana ny amin'ny fampibebahana. Jerevo i Jaona Mpanao Batisa, jerevo i Petera, jerevo i Paoly, ny fampibebahana olona foana no nentin'izy ireo. Ny fampibebahana. Ry havana, mila mibebaka isika, mila miova isika, mila manatona ny Tompo isika. Mbola misy ny fotoana dia aoka hanatona an'i Jesosy isika, satria ny tadion'ny Tompo mivoaka ny fahatezerana. Sy ny tadio mitambolimbolina ka miantota amin'ny lohan'ny ratsy fanahy. Amen. Ry havana, amin'ny loha, amin'ny lohan'ny ratsy fanahy. Zava-doza anie izany e. Zava-doza izany. Aza raisina maivana foana ny tenin'Andriamanitra, fa tena raiso amin'ny fanahinao, satria famonjena ny tian'ny Tompo ataony amintsika. Te hamonjy antsika ny Tompo, te hanafaka antsika Izy an. Matoa mbola tonga amintsika foana ny teniny. Andihy fahefatra amby 20. Ny firehetan'ny fahatezeran'ny Tompo dia tsy hitsahatra. Amen hatreo aloha. Ry havana, eto izany dia mbola mitohy izany ilay tenin'Andriamanitra. Mbola mitohy. Ny firehetan'ny fahatezeran'ny Tompo izany dia tsy hitsahatra izany ry havana. Tena hoe rehefa tezitra izany Andriamanitra dia tezitra Izy. Dia tezitra Izy rehefa tena tezitra izany Andriamanitra. Ary ambaran'ny teny mihitsy eto hoe ny firehetan'ny fahatezeran'ny Tompo dia tsy hitsahatra raha tsy efany sy tanterany ny hevitry ny fony. Amen, hatreo aloha tsika izao. Tena hoe tanterahany mihitsy izany ny hevitry ny fony. Ry havana, noho ny fitiavany antsika nefany izany an! Noho ny fitiavany antsika dia miantso antsika Izy hibebaka mba tsy hanjera amintsika ny fahatezerany. Mba tsy hanjera amintsika ny fahatezeran'Andriamanitra, ny tadio ny Tompo mba tsy hanjera amin'ny lohantsika. Mba tsy hanjera amin'ny lohantsika. Satria mazava be ny amin'ny andininy 24 hoe ny firehetan'ny fahatezeran'ny Tompo dia tsy hitsahatra raha tsy efany sy tanterany ny hevitry ny fony. Amen. Ny hevitry ny fony mihitsy izany no tanterahiny izany. Amen. Zay izany ny Tompo Andriamanitra antsika. Dia ny tohiny farany eo dia hoe mbola ho fantatrareo any am-parany ny amin'izany. Amen. Ry havana, ho fantatsika any am-parany. ny amin'izany hoy ny tenin'Andriamanitra. Ho fantantsika amin'ny farany ny amin'izany hoy ny tenin'Andriamanitra. Tia antsika ny Tompo. Miantso antsika Izy hibebaka, hialantsika amin'ny ratsy rehetra ka aoka hiova tompoko. Aoka tsika hanatona an'i Jesosy, aoka tsika hivavaka, aoka tsika hibebaka mba hamindra fo amintsika ny Tompo. Manasa anao aho tompoko ary hivavaka amiko an, hangataka ny famindram-po ny Tompo an. Raha vonona ianao, raha vonona ianao an, ny hangataka ny famindram-po ny Tompo an, mba tsy hanjera amin'ny lohanao, mba tsy hanjera amin'ny lohako ny tadio ny fahatezeran'ny Tompo, dia andao hivavaka isika hametraka ny tenantsika tsirairay avy anatrehan'i Jesosy. Ataovy ny vavakanao hamaranantsika izao fotoana izao. Jesosy Tompo ô, misaotra Anao izahay satria Jesosy a, Andriamanitra mpamindra fo Ianao. Tonga aminay Jesosy ny teninao anio, manambara Jesosy a, ny amin'ny tadio ny fahatezeranao. Tompo malala ô mamindrà fo aminay. Mamindrà fo aminay zanakao tsirairay avy Jesosy satria Tompo ô ratsy fanahy izahay. Ratsy fanahy izay araka ny teny tonga taminay anio. Mamindrà fo Tompo ô mamelà heloka Ianao. Ok ianao hanova ny zanakao tsirairay avy eran-tany. Kasiho Jesosy ny fonay tsirairay avy, alao anatin'ny fonay ny fo vato fa omeo fo nofo izahay. Amboary Jesosy ny famindranay, amboary Jesosy ny ara-panahinay Jesosy a, satria ho avy ianao amin'ny fahatezeranao, hamaly ny tany Jesosy ô, hamaly ny ratsy fanahy Jesosy ô, ary efa niandoha izany. Efa niandoha izany Tompo malala o, ka mangataka aminao izay, mamindrà fo Jesosy, mamelà heloka Jesosy. Ok ianao hanova ny fitondran-tenanay tsirairay avy, ok ianao hihaino ny fibebahanay tsirairay avy. Jesosy Tompo o mamelà anay, mamindrà fo aminay, satria Andriamanitra tsara indrindra ianao. Sasao amin'ny rànao izay Jesosy a, ny lohanay ka hatramin'ny faladianay. Ovay ny famindranay Jesosy ô! Tariho zay Jesosy a! Amboary zay Tompo ô! Diovy ny fonay Jesosy malala ô! Mba tsy ho ratsy fanahy izay. Satria ny teninao ao bokin'i Matio dia manambara ihany koa fa vao anatin'ny fo no ivoahan'ny sain-dratsy rehetra. Ka diovy Jesosy ny fonay, amboary Jesosy ny fisainanay Jesosy a! Mba ho mendrika Anao. Misaotra Tompo. Mankasitraka Anao. Jesosy Tompo apetrako eo aminao zanakao tsirairay avy eran-tany ato amin'ny ho avy Jesosy ampaherezo izy ireo ampaherezo Jesosy e tohano tohano i Jesosy a mba ho tody any aminao tsirairay avy mba hijoro tsara Jesosy a mba tsy hijery olona na iza na iza Jesosy a fa hijery anao rery ihany izahay ka misaotra Jesosy a ny voninahitra ho anao Jesosy a ny dera ho anao Jesosy a ny haja ho anao Elohim a Satria Andriamanitra tsara indrindra Ianao, hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary ho mandrakizay doria. Mankasitraka Jesosy a! Amin'ny anaranao no anaovana izany vavaka izany. Raiso Tompo ny masina satria masina Ianao Jesosy a! Ka raiso ny fahamasinana ho Anao Jesosy a! Ianao ilay masina eo amin'ny toerana avo indrindra Jesosy Tompo ô! Ka hamasino izay zanakao tsirairay avy Jesosy a! Mankasitraka Anao tamin'ny fotoana teto Jesosy a! Misaotra Tompo ô! Misaotra Jesosy a! Misaotra Jesosy a! Aleloia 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 Amen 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 Misaotra Jesosy a! Aleloia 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 Amen amen. Du lever du soleil. Jusqu'à son coucher, que ton nom soit sanctifié. Adonai. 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 Gloire à toi, Père, au siècle des siècles. Adonai. Adonai. Du lever du soleil jusqu'à son coucher, que son nom soit glorifié. Adonai, du lever du soleil jusqu'à son coucher, que son nom soit sanctifié, oh Jésus. Adonai, Alléluia. Du lever du soleil jusqu'à son coucher, que son nom soit glorifié, oh Yeshua. Adonai, lever du soleil jusqu'à son coucher, son nom soit sanctifié. Adonai. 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 Aleloia, aleloia. Ny Tompo anie hitahy anao sy ny ankohonanao. Mahereza tompoko. Voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany. Aleloia, aleloia. Amen.